Tantara raha-pilazantsara atolotry ny romby sy folo FM ho anao etanio. Nohon'ny tenin'i dada. Asa soratry mamrakotoaromanga narindrany zoky iarso velomin'ny franciano ravony fetrano rado tojono rabary iarindrantono rabeza ary iainano mpitsara. teo amin'ny lafin'ny fandraisam-peo elio studio RFM 92. Andeha hiazaka amin'iny indrindra vazy aloha androany fa tsy mianatra izay ka. Zany ve? Tena faly be fa anampy anazy zanako. Ndahoatra e. Dia izao esory aloha reny akanjo fitondranao mianatra reny dia soloa ihany reto efa ratsiratsy reto. Tsika mantsy tsy manam-bola hividianana savony ke. fa rehefa nandinika aho ary izy mianaka dia Ahoana izay dada? dia tena tiantsika Andriamanitra. Hitao, izany mihitsy nge. Soa ihany fa nisy anao tambary lovako tamin'ny dadaben'se eo ry rado. Ny vokatra avy eo izao no miantoka ny vary ho antsika telo mianaka mandritra ny taona. Wow. Tena marina mihitsy ny fanamarinanao rabeza. Asa tokoa mantsy. Tena marina mihitsy ny fanamarianao rabeza. Asa izay nanjoantsika telo mianaka raha ny vola kely azoko amin'ny sasalamba sy ny karama vary masaka izay omengara-bary anao no mbola hakana hividianana fotsim-bary isan'andro etiko. Tena tokony hidezan'Andriamanitra foana izany tsika sy dada sy neny eo. Marina mihitsy izany ana. Hainareo ve le andinin-tsoratra masina ao amin'ny salamo iny? Le hoe ahoana? Tsy andrezina ihany amin'ny sekolalady mantsy ilay izy manao hoe midezahany Jehova fa tsara izy mandrakizay ny famindram-pony. Hoay, faly be fa mahay ten'Andriamanitra be koa kay dada sy neny. Faly be Fa izao ry izy mianaka. Ahoana? Tsy eo amolotra ihany sika telo mianaka no tokony hideran'i Jehovah Andriamanitra. Fa ny fisainany fotsika ny toetrantsika isan'andro dia tsy maintsy feno fisaorana sy fanomezam-boninahitra azy. Tena masina izany. Tena misaotra betsaka anao arahavako amin'ny fampatsahivany. Tena misaotra e. Tena sambatra ny mendy Jesosy dada sy neny mpivavaka be. Tena masina e. Izay koa tena trerika manana ny sery rado. Zanaka mahakama amin'ny tenin'Andriamanitra isy. Ie. Rado. Ahoana neny? Ahoana tompoko? Azadino ary azadino mitondra n'le tandro miantona ao an-dakozia ao mba hakatsika pirina rehefa voajinja sy voataona ny vary Hoe faly be fa pirina izany lokatsika azaziva. Fa saingy pirina tsy misy menaka veko. Nefa ny andro tsory tsy avaratra matsiro be izy ve ny pirina andraho'ny neniko. Asiany tongolo sy voatabia sady be menaka be izy. Rado fangamo tianao tianaka dia midimiditra mihinana pirina any an-tranon'olona any. Ako rehefa hitan'ny neny izy efa le milalao za sy tsory dia hitondrany kely ezaky ny tanana. Azy miazaka hoaninay zola atsy ambadiky ny mololo atsy le iziko. Tena mifankaty be ane izay izy dada sy neny fa tsy mba miadiady ohatran'zy izy angamo dia lita sy be. Tsara zany rado. Tsara be le piziny.
toy izy fa tsara ny fahendren'ny zanaky dada zany mihitsy anga zanaky dada rery fa zanako ihany koko eny ary moa e eo de ty misy ronjato ividiananareo mianaka menaka e atao am'le pirina de misaotra ranga de am'izay tsara be koa le izy saotra dada eny asaika ividianako kafe izy ity kanefa aleoko izay masoantsika telo mianaka no atao e raha azoko tsara zany de kokapaosinao iny a ianao koa de fa zao aloha hoe mankasitraka anao indrindra arabe za tena tia vady aman-janaka ianao hitan'Andriamanitra ny fiainanao hitahin'Andriamanitra ny fiainanao manontolo ane zany misaotra betsaka raha avako tena misaotra zao nga ana de anangery rabesa mbola lavidavitra ihany ny lalana hitondrako an'ity camion ty de somary nananga maraindraina patron ay lalana raha teo somary ratsiratsy ihanyko am'izay mba afaka mandeha miadakadany tsara zany ka reto ny taratasy mikasika an'ireo etam-baritra entin'ny la reto so de zavain'ny polisy zandary enandalana eny mitandrema tsara ie fa zao patron so de mba afaka manome avansa kely amin'ny karamako leo anao fa tena tsy misy sakafo ataoko eny an-dalana fa tsy voamaly ve la nomeko voly iny lansady nga ka navelako hoan'ny vady aman-janako le izy patron le vola nomenao maly satria fitoam-pijinjana vary koa mantsy ninay zao de tsy araka izy mianaka rery ny fanaovam-bary de mba nanara-many olona anampiasy ilany rabeza sary tiavina tony landomboaky impiry moa lesy miteny ala hoe omeo vidiko ny tambariny lahy iny tsy manaiky fa nidororory fotsiny ka io nge patron no mba anjara alovako avy amin'ny ray aman-dreniko tena ohatrany tsy mety amin'ny eritreritro mihitsy ny varitra azy aminao sady fantatro fa vidinao mora diezakao zany fahorila rabe za raha teo tsy anome avansa lazanko avy alao fay ihany rehefa tsy mety mivarotra ny tambariny any ahoana hivarotra sa tsy hivarotra tena tsy hamidiko aminao naovinanao vina kosa aloha ny tambariko soavadia re de mahazo toa amin'ny fivadia haniny Andriamanitro mamela mieliko io mpanan-karena ty teny io fa tsy fantan'izay ataony ta io ny vady aman-janako apetrako aminao midiako ety ambonyity fiara vavety entiko ty ianao ialoha lalanay ianao hiaro ahy amin'ny loza rehetra amin'ny anaranao Jesosy Kristy ilay kiadiny mantra no anandratako izany vavaka izany amen neny iny dada mitondra camion iny dada aizy zany rato iny tokoa e rabeza rabeza mijanona kely vetivety aloha ianao e mijanona ho a rabeza fa misy inona ry ravony andraso aloha ajanona vetivety ty camion ty iny ny ravony vady malalako efa miazakazaka be ry ndro io zany lay tambary tsy iritingara-bary mafy ry lehibe ihany izy zany tazaniko avy ety ambony ity jereo sady fahavokarany vary reo efa eo an-tanimbary reo zany reo mpanao saraka tsahany karamaindravony ndro jereo ane ry rady kely tsy mijanona ny mikopakopaka ery sady mitsinjatsinjaka mahereza letsy
tsy ho toy zao foana i dada sy neny fa mbola ho avo ny fotoana hitahiny tompo atsika. So ihany fa hitany-draty kely ianao. So ihany nisy karaha-masasa lamba nataoko mandry rabe za. Vao teo tokoa mantsy le madama nanasako lamba no nandalo teo akaiky ny tanimbary teo dia nanatitra anazy ty. Ino ty rabe za, ino omeko anao ty raha avako. So manko tsy misy ataonao sakafo eny an-dalana eny. Ay, reraiko tsara indrindra ny an-danitro. Ndre zany fitiavana ho ahy. Tsy ilavelanao fatinona fa naniraka anjely ianao hanome vatsy aho. Saotra tompo. Misaotra indrindra raha voniavako a. Tsy saotra ho tafian'Andriamanitra eretranany ianao atotosan'ny asa nampanaoviny ianao. Dia ianao koa inge torak'izany rabe zavady malalako a. Zay soavadia ombanao aneny tompontsika. Ho tsara mandroso dia ho tsara miverina ihany koa zay fa veloma zany avako zany. Saotra dada. Ty ny bulletin de noteko tany am-pianarana dada. Efa nizara bulletin nareo. Ao areo ijereko. Ty tena mahay serrado nahazo voalohany zanako. Hoe akoho empajerevako zany voalohany zany. Ndray ay voalohany zanako. Hitanao ve io ay sady ambony be ny moyen'azony a. Eny tokoa avy ety atratra ny eny zany radikeliko zany ny tsirony tany sy ny andony lanitra ny anaka mbola irotsaka aminao lalandava zany mosombonay koa falerianay. Avy koa ety atratra ny dada samy tiany se daholo na i dada na i neny zany eo. Tiako be daholo koa nazy eo fa Jesosy aza no tena tiako voalohany ko. Tsara zany fa zao mba hanao inonao isy ty rado rehefa lehibe ay ve zany anao dokotera zazy dada. Anao dokotera ndray tena mbola ho lavitra nge ny dianao zany anake. Nefa tadidio fa rehefa mahatoky an'Andriamanitra ianao anaka dia mamirapiratra ary ataony lavrary avokoa izay rehetra kasainao Sotra betsaka dada sineny ao fa tena ikarizako mihitsy ny fianarako zany mihitsy anaka. Dia zao rado ahoana aza mirehare fa ny herin'i Jesosy tompo no miasa ao anatin'ny lohany se. matokina reo fa zandrin'i Jesosy ane zao tovolahy kely eto analohanareo zao manaja sy mamevonahitra azy isan'andro ary manao zay mahafaly azy mandrakizay koa. Tena sambatra azy tretrika manana zanaka matoky an'i Jesosy. Fa zao rato ndana amin'izay aloha ianao anaka amin'ny lalao any an-tokotany fa misy resaka izay ataony dada sy neny zany zanaka zany. Eny azy lasa aloha azy sady zany tsoska fa efa misokana zany. Tahiny Jesosy dada sy neny. Dia ianao koa anaka. Jesosy tena ho lasa lavitra ny dokoterantsika iny ravony marina zany ka. Sady endro ny kinga saina fa saingy diso miafy loatra zao tonga zao ho tonga andririnina tsy mba manana akanjo mafana kory ny sombonay tsika iny. Tena ampiko ny sasalamba izay efa ataoko mariny ampiko sitrany mba afaka menana mofo misy dobera sy misotro ronono isan'andro iny lahatoka kely tsika iny re raha be zo. Ka nefa sao dia riraka loatra ianao ravony
efa betsaka re zay sasalamba ataonao isan'andro zao e mbola ampianandray ve ao rehefa omen'andriamanitra hery e aza matahotra moa zany avako zany zany sady hitako mihamahia mihitsy ianao tatoato tena makaina mihitsy aloha de avy alao zao no hiatsy hiasa tsy kelikely jere asarofina ihany vao vita reto sasalamby reto ay manasalamba ianao betsaka koa zany lamba sasainao zany vita foana reny anaran'io e sady tatoato ianao de hitako tena mihamahia mihitsiny aiza koa e makaina aloha e de avy alao zany no hitady asa atselitselika kely akoatran'le familinany camion ngarabary de atao ahoanandre reto lamba lo mihitsy aloha reto vita ka tena sahirana eo nge zay mianaka raha maninina eo ianao e efa tsy de maninona re ahoana zay dada anato setana camion ambato lampy de tsy tafaverina raha tsy raha pitso aiza koa e de zao aza mandeha mianatra aloha sy androany fa marary mafy io reny seho ambony fandreny io aza matahoatsy dady e so be lalao ah fa hokazakaraiko tsaziny eny zany anaovako vasoso mafana tsara zany izy de anendasako atody sy kitoza kely zay fa lasa eny azy hita ianareo mianaka ny andriamanitra raintsika any an-danitra de zao ampisotrory amin'ny matetika an'ireny se de aza diny mivavaka ho azy zay fa mandram-piona ok soavady dada omba ny dada koa any jesosy endry tsara ny zanako ie njo mba nahita tozy kely tiany eny avelako aloha izy atosika rehefa taitra izy de ampisoko dite mafana mamy be amin'ny sira mamy tsara moa zany fa tsy mamy be rato ahoana ny eny rato aizy dadanao lasa ny asy izy neny efa nanafisafo an'neny teo foana izy fa neny natozy ao aloha soy mafana aloha ty dite ty mozamoza ihany mamay be iny mafana ie okizay anaka okizay fa malaina be aka ahoana sa andoharako vasoso mafana tsasa iny eny oka ihany ka oka zany zombinaiko zany fa tena tsy te hihinana ngia e misaotra rato avy zany sanako zany avy eto akaiko keto zany sanako zany sao andeha neny fa andeha hoaizy neny sao e andeha ody any an-danitra zany aza malahelo moa zany sanako zany aza malahelo fa
tohizo tsara sombinaiko faendrenao tohizo ny faendrenao azinaozanao zay sy dada neny tiako be ane neny tsy foko nisaraka aminao neny dadako tia be aneny zay re zanako zay sombonaiko velo nya dada na tsy aneny velona tsy aneny de ilaozanao ve ty rato kely tianao tianareo Jesoe izy irano antsotsoko sy iatozako azy ango vitako neny malalako matoky anao fa oendro tsara ianatra tsara azoto ivavaka sy ianatra sekolalahady foana azy tsy saraka amin'ny Jesosy mihitsy isanandro zany velomaneny maty mora vonivady malalako tsy naharitra ny fanasan-damba marobe isan'andro ny toe-pahasalamany any ka nakarary azy ary nitarika ny fahafatesany rado kely tia tena mahampalahelo aho tamin'ny fotoana nahalalany tena fitiavan-dreny no nandao azy tapaka ilay tsy fony ary tia ngara-barym-panaka rena mba nilana fanampiana tamin'izao fahoriana izao tsy nanomena dia raim-bolanja akory aza tsy nanarika ny fandevenana akory sady tsy nanatitra famangina velively zako ny be eritreritreto e avelao asy Andriamanitra zany fa zalo ny ataoko zao dia zay hatafitany rato kely amin'ny fianarany zay no le fosako mafy ampio Andriamanitra ay ve ato dady ie efa ato aritseha fa manao ahoana zay ny fianarany se aza varimbariana fa efa akaiky ny fanadinana matoky dada fa tsy miova ny tanjoko anao dokotera ny herin'Andriamanitra no endoko anatotosana izany tena sambatra ry rado nomeny tompo zanaka toan'ny seha ombiny zava-manasatra ny seha ary ampamirapiratra ny tavany amin'ny semandraka-riva ny Andriamanitra ary antsika any an-danitra misaotra dada misaotra amin'ny trotrany be dehibe omenao anaty tapaka hitayanao koa aneny tompontsika masina indrindra ary anandratra ny tavany aminao ane izy ry dada misaotra anaka fa zao ahy ahoana zay dada zao ry sery rado anaingy indray ahy raha pitso lavitavitra ny atsimon'nosy ihany no toerana naterako entana amin'ny camion andeha ho aiza zay fa ilaozako andro vitsivitsy aloha zany se dia
rehefa miverina aho a mandoa ny vola fandohany an-tsekolinareo isaky ny fidirana fa ireto aloha misy vola ataony se-sakafo mandrapahatongako. ay saotra betsaka dada. Efa tata anatin'ny enitaona zao no nitsiritako ny tambara le rabeza sofery iny. Tena mafy loha mihitsy zany raha olona hatramin'izao dia tsy manaiky hivaritra ny tambarany amiko le ry. Aiza nefa ny tsy azoko an'io e. Miandrikendry taona kely fotsiny a dia ho azoko mora foana eo ampelantanako io tambara io. Tsy malala ny patron rabary nga. Aneza zany finday zany. Allô, izao Zaho ihany patron fa misy inona rabeza? ka zaho patron Inona e? nivady aty amin'ny RND ny camionnetiko e. Tena nahoana ny entana? Efa hody aho fa efa hody aho zao tratra loza zao e. Efa vita livraison ny entana. Ny fiara no nyrehitra ary isaroko an'Andriamanitra ny fiarovany ahy. Tsy naratra na may aho na de kely aza fa tafavoaka somatsara avy tao anaty fiara. Tsy manaiky arabeza amin'izany fiarako may zany a. Manohy lelahany io. Fa nga moa tsy manana assurance ny camionao patron noho izao no an'olo may. Tsy tia lala e. Maso olo maso, camion solony camion. So de mba tsy rariny zany patron rabary atra de nitapahiny marina ny finday. Andeha an'ilay taxi broseto aranga. Aleo aloha an'ilay taxi broseto ahafahako mody any an-trano sy hiatrehako ny ady zero amin'ny patron rabary. Andriamanitra tony eo ny fonongarabary mba tsy asika amiko loatra izy. Mahatokony fitiavanao hatrany a tompo. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy be fitiavana sy be famindram-po no anaovako izao vavaka izao. Amen. Ary tsy mianatra moa isian'io rado? Ie, tsy mianatra zahay ry dada. Fa ahoana? Misy ilainy dadananga? Mivoaka an'io sery rado ny didim-pitsarana mikasika ny firetan'ilay camion rabary ilay nentiko tany amin'ny lalam-pirenena faharoa. Fa nga moa ry dada dia nitorino monsieur rabary mihitsy ianao tamin'iny camion may iny. Eny anaka, misy zavatra hafahafa konokonony rabary any ambadibadika any. Asa izay ho toyiny fa dia efa napetrako teo ampelantanan'Andriamanitra ny ady rehetra. Fa zavatra inona no konokonoin'ny patron rabary andry dada? Tamin'ny fitorinana taony a dia izay naharaisako dika mitovy dia nolazainy fa hoe betsaka sy be valeur ny entana may tao anatin'ilay camion. Dia niendrikendrehany koa hoe mamy tamin'ny mitondra an'ilay camion. Dia anio saina mivoaka ny didim-pitsarana. Hatray dada veno hoe mamy tamin'ny mitondra ny camion. Tsy mino an'izany a dada raha membre ny vokovoko mangany am-piangonanako. Ary hatramin'izay nahitako masoandro dia mbola tsy nahitany dada ny sotro toko izany mihitsy ana dia labera farodibodiny vera aza. Tena endrikendrika be vavy izany ry dada. Sady fansorapotaka ny mpanompon'Andriamanitra. Tena tsy rariny e.
ary amin'ilay hoe niaraka tamin'ilay camion ny etam-barotra ny erim-barotra lafo vidy tena tsy rariny fa ngah moa dia tsy efa avy nanatitra entany dada vao tratra ilay loza. eny anaka izay mihitsy ny fandehany saingy fisaka ny rariny sy ny marina eo anatrihan'ny tsolotra ngamba notsoloran'ny patron rapary vola-petany daholo reto tompona ndraikitra isanambaratongany dia minimana kipo maso sy mamono heritreritra. Aza kify dada, raha mbola izy koa ny farany dia tsy ho foana ny fanantenantsika zany courage dada. misaotra ry sery rado mampahery an'ity dadany sy atao mpanankarena zalambo ity matokony herin'Andriamanitra ho anaka andao ary sika anainga aloha ho any tribonaly. Dada, ato amin'ity hevitra malalaka ity zany no amoahana ny didim-pitsarany dada. eny anaka indray fa miditra mpitsara reny manao akanjo mirebareba maintimainty reny zany no atao hoe mpitsara ve? mangina amin'izay fa manomboka amin'ny teny ny mpitsara andeha hoeny aloha eny aloha fa andraso eto. fitsarana raha rarabary sy rabeza fitorinana ataony ingarabary an'Andriamatorabeza mama Andriamatorabeza tamin'ny nitondra ny camion lehibe anankiray feno etam-barotra lafo vidy mitetina 4 tapitrisa mahery maikila firehitra avokoa na ilay fiara vaventy na ireo entana sarobidy tao anatiny. Noho izany dia mangataka onitra 10 tapitrisa ingarabary ka raha tsy voalohan'ny Andriamatorabeza amin'ilay lavola 10 tapitrisa io dia ilay tambaro Lovandrabeza tamindrainy no tsy maintsy omeny any ingarabary. Tsy maintsy vitaina faran'izay aingana ny famindranany anarana ao anaty titra n'ilay tambary herinandro ao aoriana amin'ny fivoahan'izao didim-pitsaran'izao. Omena ny kopia mitovin'izao didy izao na ny mpitory na ny toriana misitona amin'ny fitsarana. Zay zany rado zay mitidim-pitsarana isaorantsika ry sy Andriamanitra amin'izay rehetra avelana iseo amin'ny fiainantsika. Tena tsy rarany zany ry dada fangara mpanankarena ingarabary dia manana soa anao tsindry asolena ny mahantra toy izao. Ndray androany mbola vitan'le rangaha iny ny valy fatako ataoko aminy. Zaho mbola mpianatra dia tsy mbola manana hery tsy manana hery hanoherana azy sy hanapitihana iny lehilahy iny fa tsy matahotra an'Andriamanitra mihitsy le rangaha iny. Rado tena tsy mety zany anaka, tsy mety zany mitady hanatanteraka valy faty zany. Fa ahoana ry dada? Mila diovina tsara ny fonao. Sambatra ny madio am-po fa izy no ahitan'Andriamanitra. Angaha ianao anaka tsy mba tia ahita ny voninahitr'Andriamanitra amirapiratra eo amin'ny fiainanao? Na izany ary dada, mila faizina ny mpanao ratsy avela hanoteny foana zany reny jolahy mihaja ny ambony latabatra eny. Ho hitany dada ny anaovako azy eny any ariana any tena ataoko mahita iny, ataoko tsy vahankolona mihitsy le rangaha iny ka. Rado mbola mafala loatra ny fonao. Ndao sika ho dia any an-trano toizana ny resaka dia lasa n'le ngarabary tsy vanona iny zany ny tambaritsika ry dada. Zao ry anaka ny zavatra azo amin'ny hafetsena
dia tsy mahasoa. Mivavaka ho amin'ny patron raha sika mba tsy tondra loza ho azy io tanimbary. Heritaona sisa dia ho vita ny fianarako ho dokotera. Tsy mba nahita ny fivoahako dokotera akory neny. Dada koa tia marary. Efa tena osa tanteraka. Efa tsy miasa ao ngara-baritsony. Dado, manahoana ianao zay? Mahatsiaro riradriraka ho anaka. Mety afaka hiasa tsony angamba. Aza miasa saina be amin'izany ianao ry dada. Efa mba eo ny fa tsy mpianarako omeny fanjakana. Afaka mba hivelomantsika mianaka tsara e. Aho aloha jereko ny tositra ny dada. Ambany be izany a. Ao, ataovy ao ambanin'ny elika ty fitsapana fananty hoe. Hoay, tena manavy be tady izany a. Misy 39 degré mahery ny hafanany dada. Atao hoana re tady. Andao ampidirina hôpitaly. Andao ampidirina hôpitaly dada. Akizay ihany ka akizay ihany fa efa akaiky ny fotoana. Efa akaiky ny fotoana ka Jesosy anaka. Aza miteniteny foana izany dada. Mbola afaka miala neny isika. Dokotera nety mikarakara ny dady ity e. Manaiky aho anaka. Dokotera ianao sa. Allo zao dia zao sika dia ho any amin'ny hôpitaly ka. Fa Jesosy Kristy no tena mpanasitrana. Miaiky ny finoanao ary dada. Tena mariny. Tena mpamololona tokoa le rabaribary iny. Raha vao vita ny fanadinana farany atrehako a. Tena taperiko ny aino iny. Ndraiko ndreniko tokony mba mbola ho ela velona. Izao lasa fandimbo maty noho ny fahoriana mianjady taminy. Vokatry ny nataon'le tsy valahariana. Rado tsy zakako izany dada. Saoranaka fa aza manozana mamelany eloko ngarabary dia mba hovelan'Andriamanitra koa ny elokao. Ka fahavaloko ane le rangahy iny dady. Iny ten'Andriamanitra anaka tiava fahavalonao ary mivavao an'izay manisy ratsy anao. Reseo amin'ny son'ny ratsy. Ny famalino Jehovah. Tantera anaka ny tenin'Andriamanitra dia ho sambatra ianao sy ny taranakao a. Velomary rato zanako malala. Veloma dada. Ho saintsaingo tokoa zany teninao zany raha azo tanterahana na tsy. Apetana sy ary rato fa efa kamboty se zao.
maty daholo ny ray aman-dreny se mety ve raha miasa tamiko se efa lasa dokotera tompoko mitsamby ny marary no nalorako tena fa tsy hitondra ny camion anao kory a zao are tsaboary aho misy marary ato amin'ny kiboko ato tsy te hiditra hôpitaly any efa fa ato an-tranao no tiako e hotsabose ahako ahoana raikitra zay vao tanteraka le valy fatoko mody saboko le tsy vanon'io de avy eo tsondromoko amin'ny rano mangatsika ahoana ny fanapaha-kevitra ao rato a omeko vola be anao rehefa mitsabo e Andriamanitro mifona aminao anonny sain-dratsy avelako ambileny devoly ato am-poko miala ianao ry satana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tsy manana fahefana hitarika amin'olo leto ianao zanak'Andriamanitra ary noho ny afatry dada dia tapa-kevitra ny tsabo ty olona ity ampitiavana ry ngarabary eo ahoana zay se vonona ny tsiabanao e misaotra anaka dia mangataka amin'Andriamanitra sika mba hositrana ny somatsara ianao mara zandry se natolotry ny RFM 92 ho anao teo nitondra lohateny hoe no ny tenin'i dada asa soratry Mamra Kotoarmanga narindrany Zoki Yarso ireo nanome aina ny tantara Franciano Ravony fetrano rado Tojono Rabary iarindranto no rabeza ary iainana mpitsara nandray feo Elio Is studio RFM 92